Ahoana izany kama? Ahoana Raly? Mahafinaritra rangaha. Zany a! Saotra! Olona tsara! Ya, tanàna kely iray nomena anarana Texas, manana tantara miavaka. Ya. Eh, ry tanàna kely matehonina no sady miavaka. Eh, raoviana vao mba hoe fa manina ho zany, raoviana ndray ho aza. Texas, Texas, zay nahafantaran'ny maro azy, ilay tanàna kely any ambanivohitra any. Texas, Texas, zay nahafantaran'ny maro azy, ilay tanàna kely fikalokaloana. Lazaiko anao ny tantarany, fihavanana no manjaka e. Lavitry ny fialonana, mpanjaka ny fihavanana. Rehefa hariva indray ny andro dia miaraka amin'ireo akama eo indray mitafatafa miaraka mafanafana. Tsy adino ny soa vitan'ireo akama miara-misalahy eo an-tanàna. Izany ka tena fifankatiavana, fifankatiavana tsy misy toa azy. Tsy adino ny soa vitan'ireo akama miara-misalahy eo an-tanàna. Izany ka tena fifankatiavana, fifankatiavana tsy misy toa azy. Ya! Respect ho an'ny mponin'i Texas eo Ampasika, fanajana ho an'i zoky be Tex, fanajana ho an'i Kama, fanajana ho an'i zoky be Ratiana, fanajana ho an'i Ramsa, eo koa lesy elah ry Tantely a! Eo koa namana Clé, tsy adino koa ianao namana José. Saotra! Olona tsara! Lazaiko anao ny tantarany, fihavanana no manjaka e. Lavitry ny fialonana, mpanjaka ny fihavanana. Rehefa hariva indray ny andro dia miaraka amin'ireo akama eo indray mitafatafa miaraka mafanafana. Ya, dia mankasitraka antsika rehetra rehetra. Ho ela velona ny fihavanantsika, fifankatiavana no hitohy amintsika rehetra rehetra. Ao koa ny namana izay tsy voalaza eto. Mankasitraka anareo, mankatelina. Ya, isaorana ianareo zoky be ray aman-drenin'ny tanàna. Zay Allion Dite!